hoan'ny vehivavy. Mpanatotosa sy mpanolotra Marthe, Hervée. Tenin'ny tompontsika atao Matio 7 andininy 7:20 hatramin'ny faraky amby 30 no anompanantsika ny tenitrenitra amin'izao ankehitriny izao. Toy izao no fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho niala teo Jesosy dia nisy jamba roa lahy nanaraka azy, sady niantsoantso hoe Mamindrà fo aminay ry Zanak'i Davida. Ary rehefa niditra tao an-trano izy dia nanatona azy ireo jamba. Ary hoy Jesosy taminy, Mino va nareo fa mahay manao izany a? Hoy izy taminy, eny Tompoko. Dia nanendry ny masony izy ka nanao hoe, tongava aminareo araka ny finoanareo. Dia nahiratra ny masony, ary Jesosy namepetra azy mafy ka nanao hoe, tandremo mba tsy ho fantatr'olona izao. Kanjo no niala teo izy roa lahy, dia nampiely ny lazany tamin'izany tany rehetra izany. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana. Ny teninao no fahamarinana. Amen.
dia international music retsika tao anatin'izay hira mitondra ny lohateny hoe ento aho anilanao izay. Ary dia ny marina dia tsy misy mahatsara antsika afa-tsy ny eo akaikin'Andriamanitra. Zany akory tsy milaza hoe maniry ny ho faty. Indraindray misy olona mieritreritra hoe rehefa mihira an'izany hoe eto aho anilanao a, dia hoy ny sasany hoe maniry ny ho faty izy a, dia eo akaikin'Andriamanitra. Hoy ny tenin'i Jesosy zay ao amin'ny Matio 4:20 andininy 7:20 manao hoe mahadiso hevitra anareo a, ny tsy fahafantaranareo ny soratra masina na ny herin'Andriamanitra. Fa izany anilan'i Jesosy zany ry havana dia afaka eto ambonin'ny tany tsara mihitsy, afaka amin'izao fiainantsika zao mihitsy. Eo anilan'i Jesosy ianao rehefa voalohany indrindra aloha nanaiky azy ho tompo sy mpamonjy, ary dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra araka ny Jaona 1:12. Ny faharoa, eo anilany ianao raha toka mandà ny fahotana, mifady ny fahotana, ary tena misikitra amin'ny tanteraka. Tsy mandao na mahafoy ianao izy, araka ny teniny amin'ny Hervée 3:15. Ary araka ny voasoratra ao amin'ny Isaia 3:70, Isaia 2:70 mantsy, Isaia 2:70 vakitsika ny andininy fa 7 hatramin'ny andininy 17. Ianao zay efa notantanako avy tany amin'ny faran'ny tany izy, ary nantsoiko avy tany an-tsisiny ka nilazako hoe mpanompoko ianao, efa nofidiko ka tsy mba nariko. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana fa izaho no Andriamanitra ao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao, eny mitantana anao amin'ny tanana ankavanan'ny fahamarinako aho. Indro menatra sy angay aho zay rehetra tezitra aminao, ho tsinotsinona izy, eny ho levona zay miady aminao, ho tadiavinao zay mifanditra aminao fa tsy ho hitanao, ary ho tahaka ny tsinotsinona sy ny zava-poana zay miady aminao. Fa zah Jehovah Andriamanitra ao no mitantana ny tananao ankavanana, dia ilay manao aminao hoe aza matahotra, zah no hamonjy anao. Mitantana antsika amin'ny tanana ankavanana izy, mitantana antsika eo anilantsika hatraty an-tany ka hatrany an-danitra, raha totsika ka tena manaiky azy tokoa. Ary mankatolay tenin'i Jesosy ao amin'ny Jaona 5:7 andininy 7 manao hoe tahaka ny tiavany ray ihany no nitiavako anareo, tomoera amin'ny fitiavako ianareo. Tomoera amin'ny fitiavako ianareo izy. Mila mitoetra ao amin'izay fitiavan'i Kristy izay isika, ary mila mahafantatra tsara an Jesosy Kristy. Mila manaiky azy, manaiky tanteraka ny fitantanany, ny fikarakarany, ny baikony, ny toromarika izay atolony,
Ndetsika hiaraka mikitany Mino ilaza hoe manaika.
fijaliana na ninonanjo Jeso matokianao aotompo na ninonanjo Jeso matokianao aotompo fahatokisana ny tompo ary dia tao anatin'izany no nany ekena ny tompo. Izay ny rentsika tao anatin'iny iranikitany Mino iny. Mahatoky azy tsika dia afaka avy hatrany dia manaika ny sitrapony. Tena manaiky ny sitrapony venao rahavavy. Tena manaiky venao. Mila mianatra manaiky ny sitrapon'Andriamanitra isika. Nisy mpitoroteny anankiray izay nilaza hoe tsy mila ianarana hono izany manaiky ny sitrapon'Andriamanitra izany, fa rehefa zanak'Andriamanitra hony dia tonga dia mandeha ho azy ny hoe manaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Diso izay fijery izay raha ny tenin'Andriamanitra ny jerena. Satria ato amin'ny Salamy 3:7 andininy 10 dia mahita tenitsika manao hoe ampianaro anao ny sitraponao fa ianao no Andriamanitra. Salamy 3:7 andininy 10. Davida ilay tena nanompo n'Andriamanitra ary nandray nanaiky tanteraka n'Andriamanitra, nanao hoe ianao no Andriamanitra. Nilaza hoe hoy izao ny amin'i Jehovah, Tompoko ianao, tsy misy soananako azo arina aminao. Davida toy izany no niteny hoe ampianaro anao ny sitraponao fa ianao no Andriamanitra. Ary tsy hoe tsy tena nanompo an'Andriamanitra izy fa vava fotsiny, fa Andriamanitra raha ny teniny amin'ny Davida dia nankasitraka azy ka nilaza hoe nahita olona araka ny foko izay anao ny sitrapoko rehetra. Asan'ny apôstôly 7:20 andininy 12. Mila mianatra manao ny sitrapon'Andriamanitra isika, ary na Jesosy Kristy aza. Dia hitantsika ato amin'ny Hervée 5 andininy 8 izao teny izao. Hervée 5 andininy 8. Nianatra fanarahana tamin'izay fahoriana nentina izy, na dia zanaka aza. Nianatra fanarahana tamin'izay fahoriana nentina izy, na dia zanaka aza. Mila mianatra
tahaka an'izany ko isika, tsy ho matikambo tonga dia mahay, fa tena mila mianatra manao ny sitrapon'Andriamanitra. Ary ao anatin'izany sitrapon'Andriamanitra ianarantsika manao izany raha vavy malala, andaniny aloha le fanekenany vady izay sarotra amintsika vehivavy tokoa, araka ny Efesianina 5:20, Efesianina 5:5 2:20. Ianareo vehivavy manekeny vadinareo tahaka ny anekenany Tompo. Angamba hiteny isika hoe tsy vitako izany. Eo anatrehan'izay indrindra no nitondrako taminao ity tenin'Andriamanitra tao Matio 5:7 no vakiana tao am-boalohany ity. Nisy an'le lehilahy jamba nanatona an' Jesosy, nangataka famindra-po taminy, nangataka ny ampahiratana ny masony. Ary dia hoy Jesosy taminy, Mino va nareo fa mahay manao izany aho? Hoy izy taminy, eny Tompoko. Dia hoy Jesosy, tongava aminareo araka ny finoanareo. Dia nahiratra ny masony. Zay tiako ampitaina aminao amin'izay dia izao, sarotra amintsika mihitsy le izy. Misy ny sasany manam-pahaizana noho ny vadiny, misy ny sasany matanjaka noho ny vadiny. Be dia be ny antony mety mahatonga ny sasany tsy te hanaiky ny vadiny. Hoy izy hoe nenio io mahay vandoa, anisany mety ho antony izany. Kanefa ny zavatra ambara aminao dia izao, ain'Andriamanitra avokoa ny manova na ianao anjary anaiky ny vadinao, na ny vadinao anjary ho araka ny sitrapon'Andriamanitra ka mahatantana tsara ny tokantrano misy azy. Saingy mitady finoana aminao Jesosy Kristy, mitady finoana aminao Jesosy Kristy, ary mipetraka ny fanontaniana hoe mino va ianao fa mahavita izany aho? Hoy Jesosy Tompo aminao, mino va ianao fa mahavita n'izany aho? Raha tsy mino ianao, inona moa no zavatra hitranga? Hoy ilay teny eo amin'ny Hervée 2:2-10, andininy 4 manao hoe, fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azona sitraka aminy. Fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy, sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Hervée 2:12 andininy 5. Mila manana finoana marina an'Andriamanitra isika, mila manana tena finoana an'Andriamanitra. Raha tsy tena manana finoana isika
dia tsy mba hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Fa hoy Jesosy zay, tsy voalazako fa raha ino ianao ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Raha tsy ino ianao zany dia indrisy. Inona moa no ambareo? Ary zay no mahatonga an' Jesosy ny teny ao amin'ny Marka 1:12, 12 manao hoe: manana finoanan'Andriamanitra. Manana finoana an'Andriamanitra. Raha mino an'Andriamanitra ianao, aza atao ohatra ny finoana ananany demony. Fa hoy ilay teny eo amin'ny Jakoba 2:2, 7:10. Ianao mino fa raha ihany no Andriamanitra ary tsara zany ataonao zany. Ny demony koa mba mino izany ka dia mangovitra. Fa nyteneniny Jesosy Kristy teto amin'ity Matio 5:7 mivakiko taminao ty, mahavita miasa eo amin'ny fiainantsika Jesosy. Mino n'izany venao izy. Mino venao fa mahova ny vadinao Jesosy Kristy. Mino venao fa mahova n'le zanakao maditra iny Jesosy Kristy. Mino venao fa mahova mampaafaka ny tsy fahaizana sy ny fahadotoana ao anatin'le zanakao anankiray iny Jesosy Kristy. Raha ino ianao ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Mandrakariva dia ny tsy fahalalantsika an Jesosy no mahatonga antsika tsy tena mino, satria tsy fantaritsika marina ny aminy. Fa raha tena mamantatra an Jesosy Kristy tokoa isika, raha tena mahalala tsara azy isika, dia amin'izay fotoana izay omino isika. Mino tanteraka. Raha ohatra zao misy olona mandeha busy, simba nefa le busy, mbola lavitra ny lalana, dia ataontsika hoe tsy bus fa taxi brosy, mbola lavitra ny lalana. Ao anatin'ny fiarakodia ao misy olona tena mécanicien, ary tena hainy tsy enjery mihitsy io rehetrarehetra ao anatin'ny fiara io. Hainy tsara mihitsy ny mamboatra ny fiarakodia io. Raha tsy mino nefa le chauffeur na tompon'ny tomobile hoe manana n'izany fahaizana izany izy, ahoana moa no amelany azy hikitika ilay fiarakodia? Tsy amela azy hikitika akory izy. Atahorany angalatra piesy, atahorany sao de enarany fotsiny ny tomobile, atahorany animba zavatra. Fa rehefa fantatry le olona fa tena le mahay io, dia amela maimaim-pony izy ary zarany aza nisy azy. Raha tsy fantatsika tanteraka Jesosy, dia amin'izay fotoana izay miala tsiny izy. Tsy ahalala azy akory ianao, tsy ahavita,
tsy avelanao kory izy miditra ao amin'ny fiainanao. Ary zany natonga an' Jesosy nanontany, mino va ianao fa mahavita izany aho? Raha tena Jesosy no iankinantsika, marina mihitsy ty hira ny mpitory ity. Izay maharesy no ataoko andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitra, ary tsy hiala eo intsony izy. Ary indro izaho momba nareo mandrakariva, ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Hoanao izay mikasa mba hanarady ny tompo sy ny filazantsara, indro atolotro anao ity ritsy, dia katanterao somantsara. Kanefa mivolona mahandresy, io manayaritra fijaliana, satria ny Jesosy nilatsaneky fanesy, iteraka ny fahakivina. Ny fahakivina, hoanao izay mikasa mba hanarady ny tompo sy ny filazantsara, indro atolotro anao ity ritsy, dia katanterao somantsara. Kanefa mivolona mahandresy, io manayaritra fijaliana, satria ny Jesosy nilatsaneky fanesy, iteraka ny fahakivina. Ny fahakivina, Jesosy riany nomporio, io lay tsy miova malisy anio, tsy mampaninoana zay fandatsana. zao ivavaka ho anao ka mandehana, Ka matoky fa tsy mba hoerery, ny tomponao no hanomehery, fa tsy maintsy ho tafita ho afade matoky, miandrianao any a-paradisa. Lay Jesosy ity, Jesosy riany nomporio, io lay tsy miova malisy anio, tsy mampaninoana zay fandatsana. zao ivavaka ho anao ka mandehana, Dia matoky fa tsy mba hoerery, ny tomponao no hanomehery, fa tsy maintsy ho tafita ho afade matoky, miandry antsika any a-paradisa. Lay Jesosy ity, tsy maintsy ho tafita ho afade matoky, miandry antsika any a-paradisa. Lay Jesosy ity. Mahafinaritra be zay irany mpitory zay, tsy maintsy tafita ho izy. Manana fanantenana isika rehefa manana an'izay finoana ny Jesosy izay. Ary zany no amporisihako anao azoto mihitsy mamaky ny tenin'Andriamanitra, azoto mihitsy miainy ny tenin'Andriamanitra, tsy ho kamokamo, tsy hoe kory hoe tsy hanao ninina ao an-trano fa dia hipetraka eo anoloana ny latabatra dia mandra-pahatonga ny ramose ao an-trano dia mipetraka fotsiny na eo am-pandriana ny miaino, tsy ohatr'izany. Fa afaka ianao sady manao raharaha
no miaino ny sofina. Afaka ianao mahavita zavatra manentana anao mba anatanteraka ny toy izany. Mila zatra miaino ny Tompoko tsika eo ampanaovandra raha, fa tsy hoe mipetraka manokana de miandry de mijanona eo mandritry ny ora maromaro, de rehefa tonga ramose de tezitra de hoe aiza zay sakafo nataonao, de hoe mbola niaino radio tsy mety zany. Na hoe rehefa tonga ramose de malahelo hoe andray jereo ty trano mikorotana be, ianao zanao mipetraka fotsiny ao. Ratsy zay zavatra zay. Oka tsy hitenenana antsika akory zany resaka trano zany, fa atsiaro isika fa tompona andraikitra eo amin'ny fikarakarana ny fahadiovan'ny trano, tompona andraikitra eo amin'ny fikarakarana ny sakafo ara-pahasalamana. Oka ahita fifaliana mihitsy ny ankonanao rahavavy ao atokantrano ao, mba ho hita fa Jesosy Kristy tokoa no manjaka ao atokantrano. Petsaka nareo mangataka vavaka hoe mba hanjaka ato anatiko Jesosy, mba hanjaka ato anatin'ny tokantranonay Jesosy, fa io koa anie miankina aminareo io koa miankina aminareo io. Raha ohatra ka tsy avelanao anjaka moa izy gne tiany zany saingy zao, raha tsy avelanao anjaka izy de akory atao, tsy manery anao izy. Ny fahotantsika no tsy amelantsika an Jesosy anjaka ao amin'ny fiainantsika. Iny zany ny sakana amin'ny fanjakany eo amin'ny fiainantsika. Izay ny mahatonga n'ilay nitenenany ao amin'ny Tesalonianina 1 toko 5 andininy 2 manao hoe fadio ny fanao ratsy rehetra. Mila manana fotoana mihitsika hibebahana, anapahana hevitra fa miala amin'izay fahazarany ratsy rehetra. Raha tena mahafantatra an Jesosy ianao de tsy tiany ny fahotana, fa ny azy araka ilay niteneniny ao amin'ny Jaona toko 4 andininy 4:30 ny aniko izy de ny manao ny sitrapony izay naniraka sy ny mahavita ny asany. Ny aniko dia ny manao ny sitrapony izay naniraka sy ny mahavita ny asany. Izany ny Jesosy Kristy. Ka rehefa fantatrao tsara izy de ho azonao fa fanaovana sitrapon'Andriamanitra zay ny tena zava-dehibe aminy, zay ny tena tedaviny amintsika. Zay tsy manam-pahamasinana de tsy ahita ny tompo. Hoy ny teny eo amin'ny Hervée toko 12 andininy 4:12 tapany 2. Noho izany oka ianao ahalala fa tsy ho tafahoana amin'i Jesosy akory ianao raha tsy manam-pahamasinana. Oka ary hanamasina ny tenantsika ao an'Andriamanitra isika tsirairay, ary zay fahadisoana nataontsika teo anaty an'Andriamanitra de hifonantsika aminy avy hatrany. Tsy ataontsika hoe hitaditsika hoe
ianona ngenina mpatongan'io na izany fa izaho ifona tsika reny fahadosoana nataontsika teo anatrehany reny. Mandinika tsika mandrakariva izy, mahalala ny fipetratsika sy ny fitsangatsika. Tsy misy miafina aminy ny momba atsika rehetrarehetra, na ny eritreritra mandalo ao anatintsika ao, na izay ezaka rehetra ataontsika anasoavantsika ny tokantrano. Tsisy miafina aminy reny. Mila mihitsy isika miantoraka eo anatrehany hatrany hatrany, mangataka ny famelan-keloka tamin'izay tsy nety nataontsika teo anatrehany. Ary raha miaiky ny fahotantsika isika dia mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Hoy ny teny ao amin'ny Jaonina 1:7. Ni fianana izana
velona tsy misy izay miafina mitotsikana ianao no manendry izany Andriamanitra ino ny fikasako voalahatra ny fiainako rehetra ny aminay ny fahotana vitako taminao mangataka famelan'Andriamanitra Randrian'irina Jean Charles moa no mpanoratra isy nanao iny iriny izay hira voarakitra ao amin'ny firana fanampiny FJKM. Fa ny tononkira na tonga ny teniny anaran'le mpanoratra an'le hira dia tiako tenenanao hoe lehilahy le mpanoratra. Fa ny zavatra lazainy tao dia tena isika vehivavy mihitsy. Ny nofoko ane malemy sady kely ozy torovana tsy ampiery ka manay. Zany mihitsy eny titsika saingy izao mila mianatra n'le izy roa lahy jamba manatona ny Jesosy Kristy, manatona ny Jesosy Kristy, mangataka famindrapo aminy ary miresaka aminy ny olantsika rehetra. Firofiry moa zao vehivavy mahatsiary tena torovana tsy ampiery eo anatrehan'ny fahasairanana arabola amin'izao fotoana izao. Rahavavy eo ny fakanesantsika eo amin'ny Tompo, ny firesantsika ny olana amin'ny Tompo, zay no zava-dehibe. Ary eo ny Tompo dia miteny amintsika hoe Mino ve ianao fa mahay manao izany aho. Raha ino ianao ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy misy zava-magaga izay tsy haingy. Manao fahagagana izy satria ny anarany Andriamanitra mahagaga, araka ny Isaia 7:5. Firofirika io moa zany vehivavy mitaraina hoe tsy raharahin'ny ankizy ny vehivavy, ohatrany hoe noho izany ry azon-damosina noho n'izay ianao miteny. Fa izao no lazaiko anao rahavavy, ny herintsika dia Jesosy Kristy. Resao amin'ny olana fa zay zanako faran'izay maditra indrindra, ay ny manova azy ho faran'izay endrindrindra. Moa misy zava-magaga izay tsy hain'i Jehovah fa hoy ny teny eo amin'ny Jeremia 2:7-20. Ary dia milaza aminao mihitsy aho, na ny herintsika aza imbetsaka amin'ny mahita vehivavy miteny hoe reraka kely ny heriko, tsy vitako itsy, tsy vitako roa. Fa eo amin'izay tsy vitatsika izay indrindra, ain'Andriamanitra ny mahavita azy. Tsy misy zava-mahagaga izay tsy haingy. Hoy ny teniny ato amin'ny Korintianina 2
toko 12. Andininy 7 ampoanao ny fahasoavako, fa ny heriko dia tanterahana amin'ny fahalemena. Ao anatin'izay fahalementsika izay indrindra, ain'Andriamanitra manatanteraka ny heriny. Koa milaza aminao aravavy, aoka isika isikikerim-po atoky an'i Jesosy ary anolotra ny fo anjakany tanteraka. Okitsika tsy anahy eo anatrehan'ny fiainana, fa zay zavatra tsy hain'olona ain'Andriamanitra. Hoy ny teny zay voarakitra ato amin'ny Marka toko 10 andininy 17 manao hoe: raha amin'olona dia zavatra tsy hainy izany, fa tsy mba tahaka izany amin'Andriamanitra, fa ny zavatra rehetra dia hain'Andriamanitra. Matokiny Tompo, oka ianao anaiky ny anjakany tanteraka. Aoka ianao hijoro anao ny sitrapon'Andriamanitra. Ary izay ny tena zava-dehibe rahavavy, ny fanaovantsika ny sitrapon'Andriamanitra. Zay ihany, fa ny ankoatr'izay tsy tokony omentsika toerana be. Mpanao ny sitrapon'Andriamanitra ny tadiavany antsika, ka rehefa izay ny tanteraka, afaka hikitsika tahaka ny sorazafin-drakoto hoe: za tsy matahotra, dia matoki ary ny tompo rahavavy. Ary amin'ny ty tontolo andro ty, tsarovy io tenin'i Jesosy io miteny aminao hoe: mino va ianareo fa mahay manao zany amin'izay zavatra tsy hainao, amin'izay zavatra manahirana anao. Mety eza hiteny tahaka an'izy ireo lahy hoe: eny Tompoko, ary tsy eny amin'ny molotra, fa hoy izy ao amin'ny Jaona 1 toko 3 andininy 17: anaka, aoka tsy ho tia miteny na amin'ny lela isika, fa amin'ny asa sy amin'ny marina. Izay narana tao tsisy hay, zaveny saina tsy mety mandray, tsy misy aneny navita tena, tao re iantsy le mpanolo-tsaina, tavany maro to malika treno reraky vatana fosy fana, aza dia ketraka andao ika hoe za tsy atahotra fanao. Tokony meno ny tompo isan'andro, aza matahotra aza manao, tahotra miala miala za tsy matahotra za tsy manao. Tokony meno ny tompo isan'andro, aza matahotra aza manao, tahotra miala miala za tsy matahotra za tsy manao. Maro mamontana, vita pitiavany zay nantenay,
na tsy sekolaza jiro sy rano enjana be aoka tsy atahotra hanao tokony meno toko sanandro aza matahotra aza mana tahotra miala miala noa zatsy matahotra zatsy mana bavaka uelabe namumbana maro sanaka teraka misy olana fona zandre tsavira vita fianarana aizany miasy aizary reo zay miasa tovizana fona fona ihany ty satria nahoana tsy ampy finona koa aza manaotra mirao tokony mena tovisanandro aza matahotra aza mana tahotra miala miala noa zatsy matahotra zatsy mana tokony mena tovisanandro aza matahotra aza mana tahotra miala miala noa zatsy matahotra zatsy mana tokony mena tovisanandro aza matahotra aza mana VEHIVAVY MENDRIKA fandaharana natokana ho an'ny vehivavy mpanatontosa sy mpanolotra Marthe